Fa araka ny fanatsidika tena ampindohan'ny vaovao dia isan'ny nisehoan-javatra ihany koa ny teny amin'ny EPP teny Soran teny nikorotana tanteraka ary ny teo anivon'izay EPP izay androany maraina noho ny fanafoanana ny ilay antsoina hoe frama ao an-toerana. Misy ihany koa moa ny tsy mankasitraka ny fanendreny ny taletsekoly amperinasa amin'izao fotoana izao. Fanadidiana hoentin-drotsy rakotondrainy eo amin'ny sariny dina rakoto. Tabataba sy hika no reteny amin'ny sekolim-panjakana Esorano no ny olana izay misy eo anivon'ny sekoly. Ny fototry ny olana dia ny fanafoanana ny frama ao amin'ity sekoly ity izay tsy ankasitrahan'ireo mpampianatra mpikambana ao anatin'ny frama. Ireto farany ihany koa dia tsy mankasitraka ny tale izay nitendrena amin'izao fotoana izao. Izay no nitolona tany amin'ny ministera ary frama iray manontolo araka tamin'ny mpampianatra. Fadina chef sa kita ny matana kalevo voty a dia sapina ny tindraikiny a nefa sapina koa ny tatanana ny vadiny dia anao mandefa tatitra ny MC sisy fa izay a dia vidiny ka fotsiny ny tafika lefana ihany tsy raisiny izay nylozany chef sisy fa sao izay dia fianzay a ny efa tany amin'ny sisy fa izay a dia maharodana frana. Ny fototry ny olana nefa raha ny fanazavan'ny talent sekoly dia nisy fanodinam-bola tamin'ny fitantanana teo aloha ary teo amin'ny samy frama no nanomboka ny disadisa ary nisy ireo nametra-pialana vokatra izay. Nanao fanadihadiana mahakasika io fanodinam-bola io ihany koa ny inspecteur d'etat ary hita tokoa fa nisy izany ka niafara tamin'ny fampiatoana ireo frama rehetra ankehitriny izany. Rehefa tsy nankasitraka nefa ny mpikambana ao amin'ny frama dia nandray fepetra ny talen'ny sekoly ankehitriny ary nametraka ny fafina ny fiaraha-miombonantoka ho fampandrosoana ny sekoly. Nisy arak'izany ny fampivoriana ireo manana disadisa rotonta saingy tsy netin-drafina ny raharaha. Na izany ady izany hoe ny talen'ny sekoly dia miandry ny fandraisana andraikitry ny tsirairay ny tenany mba tsy hampisy olana amin'ny fampianarana.